Antsika tokantrano any magnaraka ny fandaharana météo amin'izao takariva izao. Raha ny sary azontsika amin'ny zanabolana dia mbola mitoetra hatrany izany ny alizay, somary matanjaka izy eo aty amin'ny tapany avaratra raha somary malefaka kosa ny tapany atsimon'ny nosy. Ho an'ny rahampitso izany dia mbola hitoetra ny andian-javona vao maraina amin'iny atitany atsimon'ny nosy iray manontolo iny, izany hoe aty amin'ny faritra Vakinakaratra ka hatrany amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara. Vokatr'izay, ahitana fidinana hatrany ny maripana ambany indrindra ho an'ny rahampitso fa ahitana fiakarana tsikelikely izay izany any amin'ny faran'ny herinandro, izany hoe ny sabotsy izany raha ny marimarina kokoa. Ny tapany avaratry ny nosy, izany hoe mahazo an'izay ny aty amin'ny faritra Analamanga sy ny ilany atsinanan'ny iray manontolo iny izany izao, ahitana fidinana ihany koa ny maripana ambony indrindra manomboka ny asabotsy anoany. Ny toetr'andro voavinavina ho an'i rahampitso ary no hojerevantsika dia ahitantsika andian-javona vao maraina ny aty amin'ny atitany atsimon'i Madagasikara manomboka hatraty amin'ny faritry ny Vakinakaratra, mahazo ny aty amin'ny faritry ny Ihorombe sy Anosy ary Androy, mahazo ihany koa ny atitanin'ny Atsimo Atsinanana, Atsimo Andrefana sy ny aty amin'ny atitanin'ny Menabe aty izany. Ny orana malefaka hitoetra aty amin'ny faritry ny Sava, Analanjirofo sy aty amin'ny faritry ny Atsinanana aty, mety mahazo kely ny tapany avaratry ny Vatovavy izany. Ny orana na ny erikerika manify izany no hanjaka ihany koa aty amin'ny faritry ny Alaotra Mangoro aty raha ahitana andian-drahona somary tsy dia matevina izay fa Tsitokotoko ihany aty amin'ny ilany atsinanan'i Analamanga sy ny ilany atsinanan'i Itasy. Ny ary amin'ny morontsirak'i Melaka ihany koa dia ahitana an'izay ho an'ny rahampitso maraina, izany hoe vao maraina fa mety hisava ihany izay ny sandratr'andro. Ny vina ho an'ny rahampitso tolakandro kosa indray ahitantsika orana malefaka ny aty amin'ny faritry ny atsimo atsinanana aty sy ny any amin'ny faritry ny Taolagnaro any ho any. Ny orana malefaka miatoato ihany koa dia hitohy aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Atsinanana, ary ny herika mety mbola vinavinaina hitoetra amin'iny faritry ny Alaotra Mangoro iny. Ny ilany andrefan'ny Nosy, izany hoe morontsiraky ny Menabe sy aty amin'ny morontsiraky ny Melaka aty izany izao dia ahitantsika andian-drahona ihany koa sy ny aty amin'ny tendrony atsimo. Mety ahitantsika orana tandrifin-drahona ny any amin'ny manodidina ny faritry ny Sambirano any ho any, izany hoe ny morontsiraky ny Sofia sy ny Diana izany ho an'ny rahampitso tolakandro. Ny maripana voavinavina kosa raha ny ambany indrindra dia ahitana 8 degré celsius ny any amin'ny faritry ny Vakinankaratra, raha eo amin'ny 11 ka hatramin'ny 12 eo ny aty amin'ny Faritry ny Analamanga sy Fianarantsoa. Ny morontsiraka dia mafana satria mety ahitana hatrany ahitana hatrany amin'ny 23 degré izany ny morontsiraka andrefan'ny Nosy iny. Ny maripana voavinavina ambony indrindra kosa ho an'ny rahampitso dia any Toliara any izany izao no tena hafana satria dia hahatratra hatrany amin'ny 34 degré celsius ny maripana ambony indrindra. Ny aty amin'ny faritry ny ampovoan-tany kosa dia eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 21 degré celsius ny maripana ambony indrindra. Amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara kosa indray ahitantsika orana tandrivi-drahona any Nairobi, baliaka tanteraka ny masoandro any Paris sy Johannesburg. Amin'ireo nosy manodidina an'i Madagasikara kosa indray, ahitantsika oran-tandrivindrahona ihany koa na orana malefaka, Seychelles sy Comores. Hibaliaka tanteraka ny masoandro any Mayotte sy La Réunion ary hifandimby-drahona sy ny masoandro any Maurice. Dia izay indray tompokolahy sy tompokovavy ny azo naroso fa dia manasa anao hatrany hanaraka ny fandaharana Météo. Veloma tompoko.